Alleluia. Voninahitra ny ho anao ry Andriamanitra avindrindra o. Tera ho anao, aja ho anao, saotra ho anao. Misaotra ray o, satria mbola nomenao tombonandro ahavelomana izay. Iverenanay eo aminao ray, ibebahanay ny amin'ny ota rehetra izay nataonay Jesosy. Satria olona maloto izahay, olona tsy mendrika izahay, ary tsy afaka hiditra ao an-tranonao izay ray, raha tsy miverina mibebaka eo anatrehanao, ary manaraka izay didy teneninao tsy maintsy ho ataonay. Ray malala o, saotranao. Saotranao satria ny velona mbola manana fanantenana, fa ny maty dia tsisy fanantenana intsony. Jesosy a, anandratra anao indray aho eo anatrehan'izao tontolo izao, anambara izay nolazainao tamiko avy amin'ny alalan'ny fanahinao sy avy amin'ny alalan'ny nofoko. Ka tsy angina aho Jesosy fa hijoro aho, satria mbola betsaka ny fanahy tianao vonjena, mba hiverina ao ambalanao. Ka mangataka aminao fanahy masino hiteny amin'ny alalako, raisy ny kontrola ny tenako, ka ny nofo rehetra dia tsy anana anjara amin'izao fotoana izao. Ka mangataka aminao koa aho Jesosy, andrakotra ny ranao amiko mpanomponao sy amin'ny asanao. Tompo malalo, ka sio ny olonao tsiraray avy izay are ny fampitandremana avy aminao. Dera ho anao rery any Jesosy, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay dory. Misaotra Tompo. Alleluia. Amen. Mbola faly miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho anio alatsinainy 7 ny volana Jona 2022. Ry havana, anio dia fijoroana vavolombelona roa no asain'ny fanahy masina ho zaraiko anio ampitandremany antsika tsiraray avy. Alohan'izany dia amaky tenin'Andriamanitra isika, ary ny fanahy masina no anazava izay tiany ananarana antsika, ampiomanany antsika, mba ho tena fiangonana tsy misy pentina isika rehefa ho avy Jesosy, na mety ho faty isika alohan'izany dia rehefa miala eto amin'ity tany ity dia mba ho tafiditra any an-danitra. Dia ho raisintsika ny tenin'Andriamanitra alohany hijoroako vavolombelona. Hovakintsika ny ao amin'ny Matio 4:20. Tsy hovakintsika manontolo izany, fa hovakintsika manomboka eo amin'ny 4 ka hatramin'ny 9. Dia aveo ho raisintsika ny ao amin'ny 2:30 ka hatramin'ny 4:70. Ireo no hovakintsika. Dia hovakintsika izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary Jesosy namaly azy ireo hoe mitandrema fandrao isy hamitaka anareo, fa maro no ho avy amin'ny anarako ilaza hoe izao no Kristy, ka maro no voafitany, ary andre ady sy filazana ady ianareo. Koa mitandrema aza matahotra, fa tsy maintsy tonga izany, nefa tsy mbola izay no farany. Fa isy firenena hitsangana, amely firenena, ary isy fanjakana hitsangana, amely fanjakana, ary isy mosary sy orohoro-tany any amin'ny tany samihafa, fa izany rehetra izany no fiandoham-parariam-piterahana. Ho toizantsika ao amin'ny 2:30 ka hatramin'ny 4:70. Mianara ny fanoharana ny amin'ny aviavy. Raha vao mitsiry ny ratsany ka mandravona, dia fantatrareo fa efa kaiky ny lohataona. Dia tahaka izany koa ianareo. Raha vao hitanareo izany rehetra izany,
dia aoka ho fantatrareo fa efa akaiky efa eo ambaravarana izy. Lazaiko aminareo marina tokoa, tsy mba ho tapitra izao taranaka izao mandra-pahatongan'izany rehetra izany. Ny lanitra sy ny tany ho levona, fa ny teniko dia tsy mba ho levona. Fa ny amin'izany andro sy ora izany dia tsy misy mahalala, na dia ny anjely ny lanitra aza, ary na ny zanaka aza, afa-tsy ny ray ihany. Fa tahaka ny tamin'ny andro Noa, dia ho tahaka izany koa ny fiaviany zanak'olona. Tahaka ny tamin'ny andro mialoha ny safidrano koa, raha ny hinana sy ny sotro ny olona, ary napakabady sy namoaka ny ampakarina, mandra-piaviany andro izay nidira Noa tao amin'ny samby fiara, ary tsy nahafantatra izy ireo raha tsy tonga ny safidrano izay nandringana ny olona rehetra, dia ho tahaka izany ny fiaviany zanak'olona. Ary amin'izany dia isy roa lahy any an-tsaha, ny iray ho raisina ary ny iray dia avela. Ary isy roa vavy manodina ny fikosoam-bary, ny iray ho raisina ary ny iray dia havela. Koa amin'izany miambena ianareo, fa tsy fantatrareo izay andro hiavian'ny tomponareo, nefa aoka ho fantatrareo izao. Raha fantatry ny tompontrano ny fitoam-piambenana amin'ny alina izay ahatongava ny mpangalatra, dia ho niambina izy ka tsy namela ny tranony ho vakiana. Noho izany, miomana koa ianareo, fa amin'izay ora tsy ampoizinareo no hiavian'ny zanak'olona. Amen. Ry havana, io tenin'Andriamanitra io dia tena mampatahotra io, raha tena ny haino tsara ianao raha ohatra tsisy baiboly eo an-tananao. Fa io tenin'Andriamanitra io dia manambara ny amin'ny fiavian' Jesosy eny amin'ny rao an-lanitra, sy ny zavatra izay hitranga alohany hiaviany eny amin'ny rao an-lanitra. Raha namaky isika teo dia araka ny teneniko hoe tsy noraisiko avokoa ny verse rehetra eo amin'ny otoko fa 420 io, fa ireo verse ireo ihany no noraisiko izay notarian'ny fanahy masina. Manambara ry havana ny amin'ny zavatra iseho alohan'ny hiaviany Jesosy Tompo, ary tena manamarina koa ho an'izay tsy mino, ho an'izay manomboka miareraka, fa tena ho avy Jesosy, ho avy Jesosy Tompo eny amin'ny rao an-lanitra. Ary efa maro be ny olona nampanofitsin'ny Tompo momba ny amin'ny fiaviany eny amin'ny rao an-lanitra. Efa misy video any izay efa nataoko koa manambara ny amin'ny nampisehoan'ny Tompo ahy sy ny zanako vavy ny amin'ny fiaviany eny amin'ny rao an-lanitra. Ry havana, ho avy Jesosy amin'ny fotoana izay itenenan'ny ray hoe vitatreo. Ny ray irery ihany no mahalala, zay no voateniny ato amin'ny tenin'Andriamanitra. Izy irery ihany no mahafantatra ny ora sy ny fotoana. Ho averintsika vakiana ary ny eo amin'ny 14 ka hatramin'ny 15. Manambara ny amin'ny zavatra iseho alohan'i Jesosy ho avy. Fa maromaro ny voasoratra ato, fa miangavy anao mihitsy ako amaky ny Matio 4:20 manontolo sy ny Matio 5:20 manontolo, ahitanao ny zavatra iseho alohan'ny Tompo ho avy eny amin'ny rao an-lanitra. Fa ireto ihany no raisintsika dia ho vakiako izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. 4 ka hatramin'ny 15. Ary Jesosy namaly azy ireo hoe, mitandrema fandrao isy amitaka anareo, fa maro no ho avy amin'ny anarako ilaza hoe izao no Kristy, ka maro no ho voafitany. Ary andre ady sy filazana ady ianareo, koa mitandrema
aza matahotra fa tsy maintsy ho tonga izany, nefa tsy mbola izay no farany. Fa isy firenena hitsangana hamely firenena, isy fanjakana hitsangana hamely fanjakana, ary isy mosary sy hororon-tany any amin'ny tany samihafa, fa izany rehetra izany no fiandohan'ny farari-piterahana. Amen. Ry havana, mampitandrina antsika Jesosy, fandraoa isy hamitaka antsika. Ho isy zany ny mpamitaka, ary iso izy maro, ho avy amin'ny anarany hiteny hoe izao no Kristy, ka maro no voafitany. Maro zany ho voafitany. Mila isika tompoko mitandrina. Zay ny anankiray dia mbola mampitandrina antsika koa ny tompo satria andre isika filazana ady. Ary ny teny izy hoe tokony isika tsy atahotra, fa tsy maintsy ho tonga izany, nefa tsy mbola izay no farany. Ary isy firenena hitsangana hamely firenena, isy fanjakana hitsangana hamely fanjakana. Efa miseho avokoa izany tompoko, raha mijery isika amin'ny zavatra miseho eran-tany. Ary eto le hoe ary isy mosary sy horohoro-tany any amin'ny tany samihafa. Any amin'ny tandrazantsika dia ilay mosary no tena be dia be. Any amin'ny tany hafa dia ilay horohoro-tany. Any amin'ny tany hafa koa ilay ady sy zavatra miseho isan-karazany. Tena efa miseho izany. Ary betsaka ny mbola voatonony ato amin'ny teny ato. Fa izany rehetra izany no fiandohan'ny farari-piterahana. Zany hoe fiandohany fotsiny, mbola ho mafimafy kokoa zany ny zavatra hiatra eto amin'ity tany ity. Tena mbola ho mafimafy kokoa zany zavatra hiatra eto amin'ny izao iainantsika izao. Dia hovakintsika le ary amin'ny andininy fa 2:30, hatreo amin'ny andininy fa 5:30. Hovakintsika izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Mianara ny fanoharana ny amin'ny aviavy, raha vao mitsiry ny ratsany ka mandravina, dia fantatrareo fa efa akaiky ny lohataona. Dia tahaka izany koa ianareo, raha vao hitanareo izany rehetra izany, dia aoka ho fantatrareo fa efa akaiky, efa eo ambaravarana izy. Lazaiko aminareo marina tokoa, tsy mba ho tapitra izao taranaka izao mandra-pahatongan'izany rehetra izany. Ny lanitra sy ny tany dia ho levona, fa ny teniko dia tsy mba ho levona. Amen. Isika zany ry havana dia mahafantatra, isika izay efa ao amin'ny tompo izay efa miandry ny hiavian' Jesosy eny amin'ny rao an-lanitra. Fantatritsika raha vao ohatra ka hoe manomboka ireo zavatra ireo dia efa akaiky izay ny fiavian' Jesosy. Efa ao anatiny isika izao, efa ao anatiny, efa marobe ny zavatra miseho araka ny teneniko teo. Dia izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra eto hoe efa eo ambaravarana izy. Io le hoe izy dia lay voateny ary amin'ny Apokalipsy. Ny tompo no efa eo ambaravarana, eo ambaravaran'ny lanitra zany. Araka ilay teneny eo amin'ny Apokalipsy 7:20, zay no ampatsivy fanamasina amiko eto. Apokalipsy 7:20 andao vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Indro mitsangana eo ambaravarana ao ka mandondona. Raha misy miaino ny feoko ka mamony varavarana, dia hiditra ao aminy ao ka hiara-misakafo aminy ary izy amiko. Amen. Ry havana, isika izany raha miomana, zany hoe mandray an' Jesosy Tompo, ho tompo sy ho mpamonjy, ary mibebaka ny amin'ny fahotantsika, dia atao batisa amin'ny rano, izay le hoe miaino ny feo an'ny tompo satria manaraka izay sitrapony. Dia io le hoe manokatra varavara fontsika isika hidiran' Jesosy. Izay izy no tonga hitoetra ao anatitsika. Zay zany le teny hoe efa eo ambaravarana izy. Efa miandry ny tompo ve ianao? Satria ny tompo efa kely sisa dia ho tonga hampiakatra antsika izay efa niomana ihany.
dia manambara koa ny tenin'Andriamanitra eto fa hoe tsy mba ho tapitra izao taranaka izao, mandra-pahatongan'izany rehetra izany. Zany hoe tsy ho foana zany ity tany ity alohan'i Jesosy hiverina ery amin'ny raha an-lanitra. Ho isy zany ny ahita azy. Tsy haiko isika nao anatin'izany na tsia. Ianao izay mieno ary izaho izay miteny. Ary ny eo amin'ny 5:30 dia ambarany hoe ny lanitra sy ny tany ho levona, fa ny teniko dia tsy mba ho levona. Io teny io ao anatin'ny fijoroana vavolombelona anankiray rehefa aveo io teny io. Ho toizako ho vakiana ny teny manomboka eo amin'ny 9:30 dia ny fanahy masina no anazava bebe kokoa izay tiany Tompo ampahafantarina antsika rehefa aveo ao anatin'ny fijoroana vavolombelona. Ho vakiako ny 9:30 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa ny amin'izany andro sy ora izany dia tsy misy mahalala, na dia ny anjelin'ny lanitra aza, ary na ny zanaka aza, afa-tsy ny ray ihany. Ry havana, tsisy mahalala na iza na iza na iza miteny hoe amin'izao andro izao Jesosy no hiverina, tsisy. Tonga dia mandainga izany. Tonga dia fandengaina lehibe izany ary tsy avy amin'ny Tompo izany fa avy amin'ny Satana. Fa ny tenin'Andriamanitra dia manamarina fa tsisy mahalala, na dia ny anjelin'ny lanitra aza ary na ny zanaka aza, zany hoe na i Jesosy Tompo ara, afa-tsy ny ray ihany. Andriamanitra irery ihany no mahalala ny andro sy ny ora. Ry havana, mila isika mitandrina. Ho raisiko ny 7:30 ka hatramin'ny 7:30. Ho vakiako amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa tahaka ny tamin'ny andro Noa dia ho tahaka izany koa ny fiaviany zanak'olona. Tahaka ny tamin'ny andro mialohan'ny safidrano koa, raha nihinana sy nisotro ny olona, ary napakabady sy namoaka ny ampakarina, mandra-piavy ny andro izay nidiran'i Noa tao amin'ny sambo fiara. Ary tsy nafantatra izy ireo raha tsy tonga ny safidrano izay nandringana ny olona rehetra, dia ho tahaka izany ny fiavian'ny zanak'olona. Amen. Ry havana, isika amin'izao fiainantsika izao dia mbola marobe ny tsy miraharaha hoe efa akaiky ane ny fiavian'ny Tompo, na dia mahita ny ady miseho any amin'ny toeran-kafa samihafa aza, na dia mahita ny arety mandringana koronavirus izay miseho eran-tany, dia mbola tsy mino. Ato amin'ny Matio tsy voalaza ilay hoe arety mandringana, fa ao amin'ny Lioka 1:20 ka hatramin'ny 1:10 no voalaza. Ho vakiako izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Aroa izy taminy, isy firenena hitsangana mely firenena, isy fanjakana hitsangana mely fanjakana, isy horohorontany lehibe sy mosary ary arety mandringana any amin'ny tany samihafa, ary isy zava-mahatahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra. Amen. Io izy manambara le hoe arety mandringana. Dia mbola maro ny tsy mino, satria mbola variana amin'izao fiainana izao, tahaka tamin'ilay andro Noa. Izay no mahatonga ny Tompo no niteny an'io teny io, satria fantany sahady fa ny olombelona dia variana amin'izao fiainana izao. Eny Tompoko, mbola misy no variana mitady vady. Hoe za ve dia tsy hanambady, efa firy taona tokony hanambady eo koa ny variana ampanambady ny zanany. Ary eo ihany koa ny variana amin'ny fety samihafa. Eo ihany koa ny variana amin'ny fanangona-karena, hoe tsy maintsy mahazo trano ohatran'izao tsy maintsy mahazo vola be ohatr'izao tsy maintsy mahazo fiara ohatran'izao Tena hoe variana zany amin'ny zavatry ny tany. Zava-doza ry havana, zava-doza. Zay no mahatonga ny Tompo mampitandrina antsika mba tsy ho variana amin'izao
andro iainantsika izao. Satria nambarany tsara fa i Noa dia nanamboatra ny sambo fiara. Sambo fiara ilay idirany mba ahavonjy azy. Isika zany izao tsy sambo fiara no amboaritsika, fa isika manamboatra ny tranontsika any an-danitra. Zany hoe tsy hiaintsony izao fiainana izao, fa tokony zany isika tena hoe mibanjina an' Jesosy irery ihany dia mikarakara ny amin'ny trano hovatantsika any an-danitra. Zany hoe mibebaka dia manatona ny tompo miala amin'ny ratsy rehetra dia manao ny asany anaiky ho ampiasain'ny tompo anambara ny fahatsarany mba avoavontsy fanahy. Izay zany ilay fikarakarantsika fa tsy misy sambo fiara ho amboarintsika akory, fa hiala amin'ny fombafomba sy hitsahatra amin'ny fombafomba mahavariana izao tontolo izao. Ary mbola voatonony ato arany hoe ny hinana sy ny sotro. Ao zany manao fety be, variana amin'ny ara-nofo fotsiny. Ry havana, zava-doza, satria rehefa ho avy ny tompo dia toy ny voalazany eo amin'ny 9:30 hoe ary tsy nafantatra izy ireo raha tsy tonga ny safidrano izay nandringana ny olona rehetra, dia ho tahaka izany ny fiaviany zanak'olona. Amen. Zava-doza ry havana, tena ho isy ny tomany ikikika amin'ny fotoana io. Tena ho zava-doza. Araky ny teneniko tany amin'ny fijoroana vavolombelona anankiray tamin'ny tompo nampiseho ahy ny amin'ny lanitra ny sokatra, dia noho ny tompo kely ny masoko iaho nijery ety amintsika ety ambany ety, dia tena maizina tanteraka, maizina. Fa ny lanitra hoy aho no tena nazava be. Fa ny eo ambaniny vao ambany lanitra dia tena maizikitroka. Ry havana, io zany le hoe eto amin'ny 9:30 hoe dia ho tahaka izany ny fiaviany zanak'olona. Hovakintsika ny 9:50 ka hatramin'ny 2:50 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary amin'izany dia isy roa lahy any an-tsaha, ny iray ho raisina ary ny iray dia avela. Ary isy roa vavy manodina ny fiksoam-bary, ny iray ho raisina ary ny iray dia avela. Koa amin'izany miambena ianareo, fa tsy fantatrareo izay andro iavian'ny tomponareo. Amen. Ry havana, amin'ny fotoana io zany tsy ho tafara miakatra, misy ho raisina, misy ho avela. Tena mampatahotra izany. Eto ho isy roa lahy any an-tsaha, ny iray ho raisina ary ny iray dia avela. Ary isy roa vavy manodina ny fikosoam-bary, ny iray ho raisina ary ny iray ho avela. Ry havana, ny anankiray hiakatra, ny anankiray tafakatra dia ho faly. Ho adininy avokoa ny fahoriana rehetra taty, fa ilay iray ho tavela, ho latsanenina an-dranomaso. Tsisy tsony ny azo atao, fa zava-doza ny iseho fa hivoaka amin'izay Satana. Any amin'ny Apokalipsy zany, any amin'ny Apokalipsy. Ry havana, izay no mahatonga ny tenin'ny tompo eto hoe izy tompo mihitsy no miteny amintsika hoe koa amin'izany miambena ianareo, mila miambina isika tompoko, fa tsy fantatrareo izay andro iavian'ny tomponareo. Tsy fantatsika tompoko, tsy fantatsika ny andro iavian'i Jesosy Tompo eny amin'ny rao an-lanitra. Eo amin'ny 3:50 ka hatramin'ny 4:50 farany hovakintsika. Nefa aoka ho fantatrareo izao, raha fantatry ny tompontrano ny fotoam-piambenana amin'ny alina izay ahatongavan'ny mpangalatra, dia ho niambina izy ka tsy namela ny tranony hovakiana. Noho izany miomana koa ianareo, fa amin'izay ora tsy ampoizinareo
no hiaviany zanak'olona. Amen. Ry havana, eto ny tompo dia mampitandrina antsika fa tsy fantatritsika mihitsy ny andro iaviany. Impiry moa isika petraka ao Madagasikara no angalaran'ny mpangalatra izay efa tao anatin'ny nangalaran'ny mpangalatra. Izako taloha mipetraka tao Madagasikara dia efa nisy ny mpangalatra koa nangalatra tany an-tranonay. Zany hoe isika tsy mahafantatra akory hoe amin'izao ora izao ny mpangalatra ho hafa ndotsika hiambina. Dia ohatr'izay kosa ny tompoko ny fiavian'i Jesosy tompo, tsisy mahalala fa mila zany isika zany miambina. Ry havana, ny fijoroana vavolombelona izay sain'ny tompo zaraiko anio dia ndray andro raha natory ny alina dia nampanofy ny tompo fa hitako aho tao anatin'ny nofy tato tranoko dia anokatra ny varavaran'ny trano ohatrany hoe ivoaka any ivelany izany, fa tsy ivoaka zany fa nanokatra fotsiny zany ny varavarana. Vao nosokafako ilay varavarana dia feno hoy aho afo be daholy afo be lelafo be, tena afo be reny no hitako teo ivelan'ny varavarana. Zany hoe tsy nahita trottoir ahako, tsy nahita arabe zahako, dia tsy nahita n'izany tompoko fa tena hoe afo be daholy zany no hitako teo alohako. Tena tsy nahita zavatra hafa zany. Zay ry havana no naseho an'ny tompo ahy tao anatin'ny nofy. Dia nampafantatra ny tompo araka n'ilay teny novakiantsika teo ao amin'ny Matio 4:5-7 ilay mivaky toy izao hoe ny lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko dia tsy mba ho levona. Amen. Mampitandrina antsika izany ny tompo fa izao tany iainantsika izao dia ho potika tanteraka, ho rava tanteraka, aza miarerena ety ambony ity tany ity intsony tompoko. Ny nampisehon'ny tompo ahy dia tato an-tranoko aho no voaharo, fa ny eo ivelany dia tena afo be daholy ny teo ivelany, manambara ny faharavan'izao tontolo izao, zava-poana izao tontolo izao. Izay koa natonga ny ten'Andriamanitra teo hoe ny hinana sy ny sotro ary napakabady sy namoaka ny ampakarina. Ry havana, mila isika tena hoe miomana tsara iaona amin'i Jesosy. Ny fijoroana vavolombelona faharoa dia vao tamin'ny alarobia 9 volana Jona 2022 ity, izay mbola diavintsika izao zany dia nananatra Jesosy satria ry havana dia izao. Ny tompo zany dia tsy nanaiky ny nametrahako ny sariko eo amin'ny video rehefa mamoaka ny fijoroana vavolombelona ahako, fa tsy eken'ny tompo izany satria mba tsy anintona ny olona hoe irahanina io na hoe iainao ilay mpanompon'Andriamanitra iny ahako, dia lasa izany ny olona mifantoka loatra amin'ilay sariko fa tsy mifantoka amin'ny Jesosy. Mahasaro-piaro an'Andriamanitra zany, tena mahasaro-piaro azy ary natonga azy ny teny lasa sanatria ohatrany hoe mandeha eo alohan'ny tompo aho. Tsy eken'ny tompo izany ary tena efa nifona taminy ahako ary efa nibebaka taminy. Tsy eken'ny tompo isika tompoko raha ohatra ka ny saritsika no eny rehetra eny nefa nisika anambara an' Jesosy, na hoe ihira ho an' Jesosy, na hoe anao ny asany de hoe iny raha anina iny, iny lay mpaminany raha anina iny, iny lay pasteur raha anina iny, dia lasa isika izany no hita bebe kokoa noho itompo. Anao ny safidy fa izahako dia tsy navelan'i Jesosy ametraka ny sariko ho eo amin'ny video intsony, fa
ny sary apetraka eo zany dia sarina famantaranandro izay le ijoroko vavolombelona, sarina famantaranandro na sary izay miseho arakaraka izay teny omeny tompo, ary koa ny sarina trompetra izay efa noteneny tamiko hatramin'ny nanokafako izao YouTube ho avy Jesosy izao hatramin'ny fiandohana. Ary koa raha manao video ilay miseho ahako iny akasitrahan'ny tompoko iny, fa ilay mametraka sary zany tsy ekeny ilay sariko. Amin'ny video feo toy izao dia tsy akasitrahan'Andriamanitra. Dia hoy aho teo hoe ny alarobia fahavalon'ity volana jona ity raha nivavaka aho ny maraina, satria nangataka tamin'ny tompo aho zany nanontany hoe tompo inona no ataoko momba an'io, dia namerimberina tao anatin'ny sofiko ny fanahy masina ary tena mafy be ny teniny hoe tsy misy intsony ny fotoana, tsy misy intsony ny fotoana, naverimberiny imbetsaka, tsy misy intsony ny fotoana ho tapitra ny ora. Zany hoe io le ora, ilay montre, le montre nasainy napetrako ilay montre hitanareo eto video. Io manambara fa tsisy intsony, tsy segondra akory, satria efa eo ambaravarana ny tompo. Ry havana, efa niomana venao iaona amin'i Jesosy, efa vita fihavanana aminy venao, efa nandray an' Jesosy ho tompo sy mpamonjinao venao. Sa mbola variana tahaka an'ireo olona izay nahita ny Noa nanamboatra ny samby fiara, izay nahita Noa sy ny ankohonany niditra tao amin'ny samby fiara sy ireo biby isan-karazany, kanefany dia mijery fotsiny fa tsy niomana. Sao dia anisany olona zatra mihaino fotsiny ianao, izay video rehetra manambara ny fiantsony Jesosy eto izay zaraiko eto, na ny video afako na ny any am-piangonana afako, fa tsy ao mihitsy ny sainao. Ka rehefa tonga ny fotoana dia ho voahidy ny samby fiara tahaka an'ireo olona ivelany tamin'ny andro Noa, dia rehefa tonga ny fotoana ka tsy ho tafakatra any an-danitra ianao, dia anisany mahantra indrindra. Ry havana, tsisy tsony ny fotoana hoy ny fanahy masina miantso ahy, ho tapitra ny lera, ora izany, ho tapitra ny ora. Ary araka ny teneniko teo, fa teo ivelan'ity trano ity dia naseho an tompo tamiko fa afo be, zany hoe ho potika, zany hoe ho levona ny tany sy ny lanitra. Aza variana amin'izao tany izao, aza variana mihazona rivotra tompoko, fa tena zava-poana mandalo izao fiainana izao, satria na ny tenantsika ara dia mbola ody ho vovoka, ka tsy azaka na inona isika hiala eto amin'ity tany ity. Ry havana, raha natsapa ianao an'io fa tonga ny fotoana andraisanao an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainanao, dia aza mangataka andro afaka ianao mamerina ny vavaka izay ho ataoko. Ianao kosa raha ohatra ianao ka niverin-dalana nefa ny efa-panompon'Andriamanitra, dia mibebay ianao. Raha matsapa fa zava-poana tokoa ny fiainantsika, mandehana mitory, mandehana mijoro, aza menatra intsony tahaka ny Noa izay nanao samby fiara nefa ny tany mbola maina tamin'izany. Ry havana, za tsy menatra an' Jesosy, nizaniza mitsara dia hijoro foana mandra-pikipy masoko. Ry havana, hivavaka isika, afaka manaraka ny vavaka izay ataoko ianao, ary aorianan'izay dia afaka ianao mitady fiangonana anaovana batisanao amin'ny ranobe tahaka ny lalan'i Jesosy, mba tena ho toa ny lalan'i Jesosy nandehananao, fa tsy tahaka ny didin'olombelona.
raha afaka mandoalika ianao dia mandole, fa ny tompo mahita anao naizanaiza misy anao. Fa raha ohatra kosa moa tsy afaka mandoalika ianao fa tsy salama, dia ny tompo mahalala sy mahita anao. Afaka verinao ity vavaka ity raha ohatra mbola any anaty fiara ianao, fa ny tompo dia eo mandrakariva sy ny anjelin'ny lanitra dia eo mandrakariva. Ivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo, misaotra anao aho satria nampafantatray ianao fa mpanota aho ary mila mibebaka Jesosy, satria ho avy ianao ampiakatra izay tena mijoro tsara ihany sy izay tena masina ihany Jesosy. Ka inty aho Jesosy, mifona aminao, mibebaka eo an-tongotrao. Mamelay Jesosy ny amin'ny fahotako rehetra Jesosy, izay nataoko teo anatrehanao, hatramin'ny fahazazako izay tadidiko na ny tsy tadidiko Tompo, dia aoka anao amelay. Mifona Tompo fa mpanota tsy mendrika aho, diovy aho Jesosy amin'ny ranao soa. Mamela ahy anao Jesosy, hosokafako ny foko anio mba hidiranao atompoko Jesosy. Ka anio Jesosy dia andray anao aho, ho tompoko sy ho mpamonjy ny fiainako Jesosy. Midira atompoko, mitoera atompoko Jesosy. Soraty ao amin'ny boky ny fiainanao Jesosy. Fafao eo imasonao ny fahotako Jesosy, mba tsy ho hitanao intsony Tompo. Mamelay Jesosy, amboary aho Tompo, ampianaro aho fanamasinao, tario aho fanamasinao, mba hahaizako mandeha araka izay sitraka ao rery any Jesosy. Misaotra Tompo, ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery, Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen.